Ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio Sava topoko lasy topoko vavy agnasagnanao mpitiavagna agnaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio Sava namagna Harrison nanolotra ny fampalalam-baovao amin'ity takariva ity. Herinandro katoka sisa dia igadona ny fankalazagna ny fetin'ny Noël fito ambin'ny folo sy roa arivo mametraka ny fiomanagna fatratra mahakasika zay ny tsirairay na inivon'ny fiangonana zany na nimponina amin'ny fiainana amin'ny andavanandro. Felam-pandrika ho an'ny solombavambahoaka ny Madagasikara voafidy teto Sambava kosa ny trangan-javatra ny tranga teto Sambava androany ity mahakasika ny famoriam-bahoaka tsegny andala mahitsy Antaimby Sambava. Afapotsy amin'ny valandrasika nataon'ny sénateur de Madagascar Andriamatoa Befitoto Angelin mahakasika indrindra ny famahagna ny olana eo anivon'ny Jirama ny mponina teto amin'ny tapitanagna ny Sambava misy ny fiaonana manokagna nataon'izy ireo tamin'ity androany ity. Zazalahy kely vao 12 taogno kosa ny maty tao agnatin'ny ranomasigny androany tolakandro io tsary amin'ny vinagny rano amin'ny ranomasigny ambadiky ny Kabanabitsy teo efa ampelatagna ny fianakaviagna ny razagna amin'izao fotoagna izao. Maresaka anivon'ny firenena matotra ny fiaramiasa eo anivon'ny Madagasikara sy ny vondrona Européenne fagnambaragna nataon'ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina. Ampitombo ny arakarenina fao be sy fagnafagna magnapetraka ny fagnabiazagna mirindra eto amin'ny tany Republique ny Madagasikara no tanjogno hoy izy ny ministre ny fagnabiazam-pirenena Andriamatoa Paul Rabary. Ndray mitsopalitra avy any ivelany andrasagna kosa zay mety ho président ny Afrika Atsimo amin'izao fotoagna izao ty miandry zay mety ho vokatra ny mponina agny antseragna. Faly magnano mbala tsara tsika jiaby topoko lasy topoko vavy amin'izao fotoagna izao ty arabene antagnandro anao zay magnaraka tsy tapaka no injapena radio Sava amin'izao fotoagna izao ty Harrison Rabe mananjara anolotra ny fampalalam-baovantsika eto amin'ny radio Sava izay asaina mpitiavagna mpanetretegna tanteraka anao agnaraka ny antsiprieny ny vaovao amin'izao fotoagna izao ty araka zay indrindra topoko lasy topoko vavy asainay ary atao mitsy zay fomba afantsika agnaraka ny zavamisy eto amin'ny tapitanagna Sambava sy anivon'ny firenena izay mba ahafahany Sambava iadam-pinaritra sy ahazo ny zavamisy eo anivony izay rehetra izay manana ny zo feno tatoa ny malagasy ahafantatra ny toeragna misy azy ny sindry ny tranganja misy etso amin'ny tapitanagna ny Sambava. Herinandro katoka sisa dia igadona ny fankalazagna ny fetin'ny Noël na ny Krismasy fito ambin'ny folo sy roa arivo. Agnatin'izay moa dia mametraka ny fiomanagna fatratra tanteraka ny mpino tsirairay avy ary eo agnatin'izay ihany koa eny fa na dia ny tsy mpino aza dia hita fa samy mikirakira magnoloagna izany fiomanana amin'ny fetin'ny Krismasy izany. Zay fetin'ny Krismasy zay dia ambaran'ny besin'ny maro ao agnatin'izay ny fahatongavan'ny Mesia sy mpamonjy zay nitondra ny famonjegna teo anivon'ny fiainany zanak'olombelogno izay zanak'Andriamanitra tonga nofo io le mystère lehibe hoy izy ny finoana katolika apostolika romana. Araka zay indrindra dia hita taratra etsero mahakasika ny fiomanan'ny besin'ny maro miatrika izany fetin'ny Krismasy izany eny amin'ny fiangonana tsirairay avy misy ny fiomanagna eo anivony izany fetin'ny Noël izany. Hita ihany koa na eny amin'ny fivarotana regny ahitagna ny kojakoja maro samihafa ilaigny sy indosigny mandravaka ny fetin'ny Noël ary amin'ny toeram-piasagna maro samihafa ihany koa efa misy ny fizaragna iregny kilalao maro samihafa ho an'ny zanaky ny mpiasa sy amin'ny toeragna maro samihafa ahitagna ny fandravagna ny toeragna zay ahitagna izany arbre de Noël iregny midika zay fa ao agnatin'ny fiomanana fatratra hiatrika ny Noël fito ambin'ny folo sy roa arivo ny tany sy ny vahoaka eto ambon'ity tany ity tsy diso anjara amizay ny eto amin'ny tapitanagna ny Sambava sy ny ambanivolo maro samihafa.
raha tsy ivigny amintsika kosa ny zava-misy etso amin'ny tapitanagna ny Sambava tamin'ny omaly fa 20 ny volagna desambra fito ambin'ny folo sy roa arivo misy ny fangalagna ireo mpivarotra amoron-dalagna etso amin'ny lala mahitsy zay magnakaiky ny ity radio Sava ity na io amin'ny fasin'ny parkazy ny Tananarivo io tao agnatin'izay indrindra dia miteraka resabe io te-javatra io misy ny famaofao tao agnatin'izay indrindra ny fagnosoram-potaka ho an'ny hafa ihany koa ny filazagna ny didy zay miboaka makasika ny fandravagna iretso olo mivarotro tegna amin'ny sisin-dalagna izay tao agnatin'izay indrindra dia misy ny fandraisagna ndraikitra zay nataon'ny mpitondra fanjakagna tseto antoerana ary ihany koa ny mpitan'ny filaminagna mba ahafahagna agnatanteraka io didy zay nivoaka io araka ny vaovao azo tao agnatin'izay indrindra dia misy ny fahakiviagna teo agnivony iretso mpivarotra amoron-dalagna retso satria noravagna tanteraka iregny toeragna iregny tao agnatin'izay indrindra dia misy ny fagnadiadiagna zay nataontsika mpanao gazety tamin'ny omaly alahady zay tsy agnivony izegny toe-javatra izay samy milaza ny fieviny sy ny zava-misy ny tranga tsy amin'ny omaly izay ireo zay victime na ireo zay mpivarotra amoron-dalagna tamin'ny fagnadiadiagna zay nataontsika mpanao gazety tegny antoeragna za ndraiky zavatsy mampalahelo za amin'izy ty moka tsy zay mpivarotra amoron-dalagna jiaby zegny nialagna ato izy na izy koa tsy mety nitenen'ny sekasa commanda izy teo sa colonel dia niteny izy hoe ity izy ny lalàna azonay natao izy ary izy ny amoron-dalagna ho izy sy azo varotagna ho izy marigny zegny koa tsy azo varotagna ho amoron-dalagna nagnino boka mody sasagna hoa jusqu'à mbary miambagna amoron-dalagna aby zegny za halagna zay jiaby tsy magnino za fa partin'olo telo fa zegny angalagna zay za karaha mampalahelo za izay raha nivolaniko teo zay ny solontegna ny zareo mpivarotro egny amoron-dalagna ho an'ny lehilahy managna ny solontegna ihany koa ny viavy tao agnatiny izay resadresaka izay tsy amin'ny fagnadiadiagna zay nataontsika tegny antoerana elo zay hoe tany volamanay eto tokony mba nahazo taratasy mialoha zay ialanay eto angalanay ranay or zahay tsy nahazo taratasy zay fo avitragnonay fa narategny korontagnina fo zay tsy olo may taratasy mba andeha hiasa bureau fa etana milomanay vadamanjanikanay avake non pagnano gazety zay antana banderole nalainao caméra fa izandaro aby nangaly raha tsy nalainao caméra mampalahelo zay ny raha niseho taminay tandalo mahitsy tsy raha volagnina zay ny zava-misy mahakasika ny trangan-javatra tamin'ny andro voalohany tsy amin'ny fiatrehagna ny fandravagna ireo stand tsy tragno mantsy izy io fa stand fivarotsagna ho an'ireo mpivarotra meuble ny ravaka ny fanaka agnatin'ny tokantragno maro samihafa iregny fa misy kosa milaza hoe fandavagna tragno tsy tragno akory izy araka ny fagnadiadiagna zay natao tegny antoeragna fa iregny stand fivarotagna iregny fanaka ao agnatin'ny tokantragno regny io ny zava-misy tao agnatin'izay moa dia nisy ny fandalovany solombavambahoaka ny Madagasikara tegny antoeragna Andriamatoa Mamagniky Norbert Dujak zay nilaza tamin'ny vahoaka mazavatsara tegny antoeragna ary niteraka orakoroka teo agnivon'ny vahoaka izay ny toe-javatra zay nilaza mazavatsara ny lehilahy tsy ao agnatiny ity resaka ty fa tsy maintsy averigny amin'ny toerana zao de zao iregny ologno regny ary samby anangagna ny tragnonazy araka ny fagnambaragna zay nataony tao agnatin'izay tsy nanaiky zay kosa ny mpitan'ny filaminagna zay nagnatanteraka ny baiko sy ny didy teo agnivon'ny fitsaragna ity tao agnatin'izay dia raikitra ny walahoala tsy amin'ity resaka ity ny valogno ny andro ary lasa ihany koa ny lasa tao agnatiny izay rehetra zay tamin'ny ity androany ity kosa araka ny fagnambaragna zay efa natao tamin'ny radio mantsy dia nilaza ny solombavambahoaka fa tamin'ny voamaraina dia hitondra ny vahoaka hanangagna ireo tragno ireo egny amin'ny sisin'ny lalagna regny ary nampiomagna ny be sy ny maro tao agnatin'izay ny toe-javatra zay hiaraka amin'ny ingaben'ny tanàgna Toto François Digida izay tsao agnatin'izay ny tompoko lahy sy tompoko vavy raha ny fagnadiadiagna atry tamin'ny maraindraigny zay nataontsika sy narahantsika mpanao gazety akaiky ity tonga-javatra ity velapandrika ho an'ny solombavambahoaka ny Madagasikara voafidy teto Sambava ity trangan-javatra ny tranga teto amin'ny tapitanagna ny Sambava izay mahakasika ny famoriagna vahoaka an-dalambe no sady ihany koa fiantsiagna ady no figasagna hagnano ankeriny eo agnivon'ny fanagnan'ologno ity toe-javatra ity
ary ihany koa ny fitsipahagna marondrano ny amin'ny didy pitsaragna izay navoaka araka ny fagnadediagna azo teny antoeragna zay tsy namela mahazo tao agnatin'izay ny mpitandron'ny filaminagna zay miaro tanteraka ity fanapahan-kevitra ity araka ny fagnadediagna zay natao teny andala mahitsy zay akaikiny ity radio mamitsika ity tao agnatin'izay indrindra dia samby mipetraka ny besiny maro ny andry ity fepitoagna ity vao tamin'ny vao maraina dia efa ny antomboka vao hita vao mangiragna vao maraina efa teny antoeragna teny ireo mpitandron'ny filaminagna ireo ahitagna ny miaramila ny zandara ny polisy samby nagnano fanamiagna sy ny fitaovagna rehetra ihany koa indosy miatrika ity zava-misy teto amin'ny tapitanagnany Sambava izay efa tamin'ny antoandro teo eny dia nandalo teo ihany koa ny solombavambahoaka ny Madagasikara zay teny amin'ny vahoaka teny ary nisy ny fenkevitra foy nataony fiompimanagna ho an'ny mponina zay hitsa teny amin'ny sisindalagna teny araka ny vaovao azo nambarany kosa andrasika ny fahatongavan'ny fiaramanidina hitondra ny ben'ny tanàgna amin'ny antoandro tsy tapaka tao agnatin'izay ny antso eo anivon'ny radio mba amory ny vahoaka teny Ontemby na io amin'ny lala mahitsy io orakoraka tsy tamosaigny ary nataon'ny mponina tsy eo anivony nasetriny izay fenkevitra napetraka ny solombavambahoaka zay teny antoeragna tao agnatin'izay ihany koa dia niala tsy eo ny vahoaka ny lehilahy ny azo tany amin'ny serana-piaramanidina tany Ambodisatragna iandry ny fahatongavan'ny ben'ny tanàgna Andriamatoa Toto François Digida tsy ao agnatiny ity vanandro niany ity tao agnatin'izay dia iny tokoa fa nandalo ny ropilanina na ny fiaramanidina ary tao agnatin'ny diboka faliagna ny vahoaka nahita izay ny ropilanina zay satria agnatiny igny ny ben'ny tanàgna zay iaraka amin'ny député hitontogno eto amin'ny tapitanagnany Sambava handay hitondra ny vahaolagna mivaingagna avatrany ho an'ny mponina agnatiny ity resaka ity kivy ketraka sy talanjogno ny mpitaritologno fa nahita fa tsy tao agnatin'ny fiaramanidina inga ben'ny tanàgna Toto François na Gida tsy ao agnatiny ity raharaha ity miteraka resaka teo anivon'ny tsiraray ity raharaha ity ary miteraka fahakiviagna goavagna teo anivon'ny mpitaritologno ity resaka ity ary iny tokosa voavatery tsy maintsy niatrika ny vahoaka ny solombavambahoaka ny Madagasikara efa tamin'ny ray ora maherikely teo saigny kosa dia ny vahoaka tsy niva ny andry izay mety vokatra avy any igny fa nitsontsogna avy tagny ny solombavambahoaka nasetry ny vahoaka tao agnatin'izay ny orakoram-pifaliagna saigny kosa dia tsy hita tao ny ben'ny tanàgna ary nanjavogno tsy nahitagna izy tao agnatiny ity resaka ity ny mpitandron'ny filaminagna kosa nagniliky tsy ho isan'ny fivoriagna ny amin'ny ity toeragna ity ary nandrarankitsirany tao agnatin'izay ny favoriagna tseny antoeragna araka ny fagnadiadiagna sy ny atren'ny mpanao gazety tseny antoeragna teny andalo mahitsy ary vaposy ny pody mihitsy ny solombavambahoaka tsy afaka nagnatanteraka kabaro tsy afaka nanangagna tragno ary tsy afaka hitagna angady na borziny na ihany koa ny marteau ndraiky ny clou indosigny hagnarigny izay ny tragno izay tao agnatin'ny fahakiviagna tanteraka sy talanjogno ny tariky nanjo ny mpitaritologno tsy amin'ity resaka ity ary misy mihitsy ny tifitra vararaka teo anivon'ny tifo-dagnitra nataony re mpitandron'ny filaminagna mba handravagna ny tangorongorogno teo anivony izany toe-javatra izany misy ny maratra vokatra ny fanjevogna fandosiragna tamin'ity raharaha ity misy ihany koa ny voasambotro tamin'ity raharaha ity satria famoriam-bahoaka andalambe tsy nazahoagna lalagna tanteraka ity tranganjavatra ny tranga tsy eto amin'ny tapitanàgna ny Sambava izay ao agnatin'izay indrindra tompoko lasy tompoko vavy dia mametraka resabe eto amin'ny tapitanàgna ny Sambava igny toe-javatra io samby amin'ny fomba fieverana samby amin'ny fomba fijery ny tsiraikiraiky mahakasika izay ny tranganjavatra zay tamin'ny tolakandro kosa dia mitoa midinika ambony latabatra ny fanakalozana eo anivon'ny mpitondra fanjakana eto anteragna na ny olomboatendry izany na ihany koa ireo zay voakasika ny fangalagna ireo standy teny amin'ny sisindalagna regny teny amin'ny faritry ny sava na teny amin'ny région andala ampagnatanteragna ny fanondroagna ny toeragna zay tokony ivarotanjareo ny tompona andraikitra amin'izao fotoagna izy ity mba hitondragna vahaolagna maharitra eo anivony iregny vahoaka iregny satria ologno mamelon-tegna managna ny tokatragno sy ny vady aman-janaka iregny vahoaka iregny ka tsy tokony atao ambanin-javatra ny fiaigna manokagna izay mety ho tombotsony eo anivony fiainagna maha-olombelogno azy adidy kosa zay fanakalozagna ara-dalagna izay fa tsy miditra anivony herisetra sy ny fagnakorontana
tagnana etso amin'ity tapitanagnany Sambava izay tantara mitoa eto amin'ny tapitanagnany Sambava izay toe-javatra zay magnaraka zay akaiky ny saigny mitsiraray sy ny mpagnara-baovao amin'izao fotoagna izy ity hoy izy ny besiny maro ity tokoa izay nambara hoe eo agnivon'ny fandaragna eo amin'ny radio sasany hoe misy raha la terre misy raha marigny la terre eto amin'ny tapitanagnany Sambava. Afapo tsy eo amin'ny valandresaka zay ny fanaovan'ny sénateur de Madagascar Andriamatoa Befitoto Angelin tamin'ny alalan'ny radio Sava ny ponina teto amin'ny tapitanagnany Sambava mahakasika indrindra ny fagnazavagna sy ny tosakevitra mahakasika ny eo agnivon'ny jirama zava-dehibe eo agnivon'ny vahoaka mantsy ny fahafagna managna ray aman-dreny mitsangana mijoro mandray andraikitra tohitony nambara ny retso vahoaka iretso misy ihany koa ny fanakalozan-kevitra zay natao mba hahafagna hamany olagna eo agnivon'ny ponina eo agnivon'ny vahoaka mahakasika indrindra ireo zay managna olagna ao agnavon'ny jirama izay misy ny fagnadiadiagna zay natao ny namantsika riko tsy eo agnivon'ny iregny andian'ologno regny tamin'ity androany ity namako riko. Tagoroan'ny fahatongavan'ny sénateur de Madagascar Andriamatoa Befitoto Angelin teto amin'ny tapitanagnany Sambava dia nitondra valandresaka manokana niaraka tamin'ny radio Sava 95.6 FM nagnano fandaharagna manokana momba ny jirama agnisan'ny maromaro moa ny zavatra zay voatognotognono ary natao loha hevitra tagnatin'ny fandaharagna tamizay taorian'izay anefa nagnambara marigny tsara be izy tagnatin'ny jiaby zegny fa aloha atsika jiaby iara isala ary fagnome hevitra amty resaka jirama ity tsy magnina nefa ho izy magnantogna za ho an'lay agnamia sosikevitry sy ny zay ametraka fitaregnana makasiky ny momba ny herinaratra eto amin'ny tapitanagnany Sambava ka indro nefa tamin'ity andro aniany ity dia tonga manokana ny association chambre des métiers Sava eto amin'ny tapitanagnany Sambava ny solontegna tongana manokana amizay zay ny taritiny président B Marcely magnologna ny micronay. Voalohany indrindra miarahaba ato amin'ny radio Sava ary miarahaba koa ianareo rehetra mpiasa ato androany ny fotoana zay nataoko nany manokana niarahana tamin'ny sénateur de Madagascar eto amintsika Sambava mikasika ny dinidinika mikasika ny jiro raha ny tegna izy tsy dia zay amin'ny chambre de métier na hoe artisan ihany zegny no manana problème amin'ny jiro fa zay kosa miasa ho an'olo jiaby tsy ny tegnanay ihany na nitsonjovinay te fa ny tegnany Sambava manontolo ary agnisan'ny zavatra mahafinaritra ny teny nataon'ny monsieur le sénateur satria niantso tia fovoanay amin'ny main libre ireo manampahaizana manamboninahitra ambony faratampona amin'ny jirama no niaraka niresaka taminay ary nifandiniky ny agnitsarana ny jiro sy ny ampandehanana ny jiro zay tapaka jiro ary atonga le olo jiaby zegny samby tafiverigny daholo ny jiro ka eto dia isaorany amin'ny fomba manokana monsieur le sénateur amin'izay fandraisan'izay artisan sady fandraisany ny taregniny daholo marobe eto an-tanàna amin'ny resaka jiro. Makasika zay resaka jirama zay raka nambaranao teo moa niognany tanteraka tamin'ny sénateur de Madagascar nahitambokany ve le fiognanareo taminazy direct? Misaotra tompo tegna nahitambokany satria rehefa niantso ireo manamboninahitra ambony amin'ny jiro izy dia misy ny marimaritra raisina ary ho tanterahana tsy ela zay ataoko fô farafahatarany zegny à partir ny semaine tombovo agny tafiverigny jiron'olo jiaby eo an'izay tafiverigny fa nitady tous les moyens zegny izy mba azahoana mamindra fo amin'ny vahoaka ny Sambava ny raha tiako hampitaigny amintsika ny sénateur atsika dia miasa ho antsika jiaby eto Sambava fa tsy miasa ho an'ny tenany samy rehetra. Anao teo hoe niteny resaka association le association nareo hoe mivelatra magnerigna ny faritry Sava sa eto Sambava igny ny hitavagna azy? Ny association chambre de métier dia eran'ny Sava misy ny Voemara misy ny Andapa ny Antalafa indrindra eto amintsika eto ka za zegny nifidigny
mpitarika amin'ny région zegny za zegny ny président régional ny chambre de métier ka à chaque fois zegny misy problème amin'ny chambre de métier na Sambava na Antalana na Voemaro dia tsy maintsy vahantso za zegny miara-mamaha ologna manam-pahefana mitady marimaritra raisina mba ampandehanana ny raha mikasiky ny Santana. Ino zegny ny afatranao farany alefa ho an'ny mpitandregnatsika amin'ity vahoakany Sambava? Ny afatra tiako alefa dia tsotra ihany. Meteza re atsika mba andeha ara-dalàna amin'ny zavatra rehetra ataotsika. Ohatra atsika zany tsy mba hagnano kolikoly na agnefa vola agnolokolika ohatra fataontsika zegny tamin'ny resaka jirama fa marobe ny didy amin'ny dalàna mameho sady mety matafagadratsika raha sanatriaka mivona amin'izay zany atsika. Rehefa misy zavatra atao ale magnontany, raha misy tsy azontsika atao zany azontsika atao magnatony monsieur le sénateur zao raha tianay atao akory ny fanaovana azy fa izy mandray tagnana antsika zato sanjatony ary mandray antsika vahoaka tsy ankanavaka andeha agnambaran'ny raha mety atao mba tonga atsika zegny tsy toy le misy atsika kety zegny eo amin'ny problème jirama. Ka tiako ny magnentana atsika vahoaka ny Sambava magnatao azy rehefa misy problème manahirana atsika amin'ny fiainanatsika any zegny mba hatonga atsika zegny vavaolana. Mitondra vahaolagna mivantagna no sady antsoavo any tsirairay ny fagnataogna sy ny fanakalozan-kevitra eo anivon'ny sénateur de Madagascar Andriamatoa Befitoto Angelin oka tsy atatro fa hiatrika sy andray maharay mandreny azy ny tsirairay mivelatra sy misokatra ho an'ny tsirairay ary ny fanakalozan-kevitra sy ny fahafahagna amin'ny famahaolagna zay no zava-misy eto amin'ny tapitanagna ny Sambava miaraka amin'ny sénateur de Madagascar ary nambarany mivantagna lateo ao agnatin'izay asa mivantagna sy mivaingana no atao fa tsy vavabe na ho kobaka mava politika fotsiny ka raha ny ataon'ny sasany no ho ataontsika fa atrikasa mivantagna no tanterahany mba hitondra tombotsoa ho an'ny tanàna ny Sambava sy ny Madagasikara. Loza mpifamoivoizagna ny tranga kosa tegna ambody satragna eo amin'ny croisement Sauvanio androany tokony tamin'ny 12 ora mahery kely teo ny trangany ity raha ity fifandonagna teo anivon'ny bisikilety ndraiky ny moto tegna agnabon'ny goudron niteraka izany loza izany niteraka faratragna sy fahasimbagna teo anivon'ny moto mba amin'ny bisikilety ity toejavatra ity ary ny mpitondra azy tsy vitandraimagna no sady tsy fiheveragna ny hafa no agnisan'ny loha laharagna miteraka loza batetika eto amin'ny tapitanagna ny Sambava zay tsy zoiny amintsika izany loza izany magnentagna ihany koa neto amin'ny onjam-pena radio Sava mba hafany tsiraikiraiky hitandriny sy omelo eo anivon'ny sehatra ny fitateragna sy ny famovoizagna eto amintsika izay mba hafany tsiraikiraiky hametraka zay mety ho tombotsoa mba hikajigna ny fahasalamagna indrindra ankatsoko ny fiatrentsika ny fetiny tombavao sy ny fetiny krismasy atsoatsy ity. Zazalahy raiky 12 taogno kosa no maty tao agnatin'ny ranomasigny androany tolakandro tsegny amin'ny vinagnin-drano akaikiny Kabanabitsy tao araka ny vaovao azo dia nietrehitra efa lasa any amin'ny toeram-pianarana ity ray aman-dreny ity zazalahy kely ity sainy kosa dia any amin'ny ranomasigny agny no nandeha nilalovany tao agnatiny vanimpotsogna tamin'ny tolakandro. Tao agnatin'izay indrindra dia natalanjogny be sy ny maro ny trangan-javatra zay nitranga ity satria ity zazalahy kely ity dia mianatra amin'ny école sy mirina ao Antsirabe ao sainy kosa dia ny ray aman-dreny dia tsy nieritreritra fa any amin'ny ranomasigny no misy ny zaza fa mieritreritra any am-pianarana. Roa mirahalahy izy zanaka ny ray aman-dreny araka ny vaovao azo tsy amin'ny fagnadiadiagna zay natao araiky zokiny sady moa no maregny izy kosa ny zanaka faharoa no maty agnatin'ny ranomasigny androany ity avy Antananarivo ny fiavian'izy ireo ny reny dia lasa nandeha any Antananarivo fa ny reniny kosa no teto an-teragna amin'izao fotoagna izao ty zay mitroka sy migioka ny fahoriagna amin'izay hitrangan-javatra etso Antanambonisôliny
iny etso amin'ny fokotany Ontaimby eto Sambava izay. Mampalahelo ny trangan-java-misy araka zay ny fagnadidina zay natao sy ny fahitana izy teny Antsera. Ny ekipan'ny radio Savalatio dia miara-miondrika no sady mampahery ny fianakaviana zay ny donam-pahoriana makasika ny loza zay nanjady tamin'ity tsovola kely vao 12 taogna monja zay ny paony ranomasiny maty tamin'ity androany ity teto amin'ity ranomasiny Sambava etso tapitanagna misy atsika izay. Zay ny koa mapetrika atsika amin'ny ireo maresaka agnivon'ny firenena tompoko lahy sy tompoko vavy. Matotra ny fiaramiasa eo agnivon'ny Madagasikara sy ny vondrona Europeana. Io agnisan'ny zavatra tsapa sy hita teo agnivon'ny fanakalozan'ny rotontra teny amin'ny lapam-panjakana iaho voaloha androany teo agnivon'ny masovony vondrona Europeana miasa sy monina etso Madagasikara sy ny filom-pirenena era-janaro mampianina. Zay natre ny Premier Ministre lehibe ny gouvernementsa Andriamatoa Solonandrasana Olivier. Atao agnatin'izay indrindra dia mametraka ny paikady indosigny hagnamboarana ny lalagna etso Madagasikara. Ny lalagna ary ihany koa ny famatsian-jiro sy ny mahakasika ny fiatreny Madagasikara ny fifidianana amin'ny taona 2020. Eo ihany koa ny fandriam-pahalemana aty amin'ny sisin-dranomasiny misy atsika ity na ihany koa agnatin'ny kontinanta afrikana. Zava-dehibe gn'ivon'ny Madagasikara ny fahafahana mandray an-tagnana toy izao ny avy amin'ny vondrona Europeana satria manana ny ampy sy ahafahany Madagasikara mitraka eo agnivon'ny zavatra maro samihafa isen'ny fampandrosoagna. Namariny filom-pirenena era-janaro mampianina mifandraiky tanteraka eo agnivon'ny fampandrosoagna ny Madagasikara sy ny filagna ary ny politika ankapobeny ny fanjakana amin'izao fotoagna izao ity fanakalozana zay nataon'ny vondrona rotonta ity. Ampoizina arak'izay ary dia ampiakatra ny kaskety ny Madagasikara izao zava-misy ifandraisan'ny Madagasikara sy ny vondrona Europeana izao. Hampitombo ny aingam-panahy eo agnivon'ny fagnabeazam-pirenena sy ny kalitao ny asa fagnabeazana no tanjogno ary ihany koa ny fahafahana mamatsy ny fitaovana mifagnaraka amin'ny teknôlôjia moderna. Io agnisan'ny fenkevitra nindosigny amariparagna ny asa eo agnivon'ny sehatra fagnabeazana hoy izy ny ministra Paul Rabar. Raha misy ny fagnadediagna zay nataon'ny mpanao gazety namantsika omaly sy takariva mba ahafahana hagnamezagna ny fankaresagna eo agnivon'ny sehatra ny fagnabeazana zay. Na eo agnivon'ny syndicat izany na eo agnivon'ny ministera manokana misagna ny fagnabeazam-pirenena dia tokony hametraka ny miralentsa ny tsirairay eo agnivon'ny kalitaon'ny asa amin'ny ankapobeny mba ahafahana ikajy izay mety ho tombotsony ny zazagasy hiatrika ny fivoarana sy ny fampivoarana ny firenena malagasy. Zava-dehibe amin'ny Madagasikara latio ny manana zazagasy mahay raha sy magnaraka ny teknôlôjia moderne. Nanolotra ny taratasy manendry azy asa etso Madagasikara kosa ny masovo ny Pays-Bas zay miasa etso Madagasikara teny amin'ny lapam-panjakana iaho voaloha ny fanenatra amin'ny filom-pirenena era-janaro mampianina. Zava-dehibe nambara ny fahafahana mametraka ny fiaramiasa ho an'ny rotonja ary ametraka ihany koa ny paikady indosigny miady amin'ny asanjolay sy ny fampandrosoagna amin'ny varotra amin'ny ankapobeny no agnisan'ny vendon-draharaha hiatregna ao agnatin'izay rehetra izay. Agnampy an'i Madagasikara ihany koa ny Pays-Bas eo agnivon'ny sehatra ny fiatren'ny Madagasikara ho an'ny fifidianana amin'ny taona 2020. Indray-mbava ny maresaka avy any ivelany ao Afrika Atsimo ao miandry izay mety ho filoham-pirenena ny ponina any Antsera. Tsy andry ny vahoaka izay mety hiboahany izany vokatra izany. Amin'izao fotoagna izao ity samy miketriketriky iso mametraka izay mety ho kajikajy ara-politika izay mety ho filohan'ny firenena ao Afrika Atsimo ny tsirairay. Mitodika agny ihany koa ny saignin'ny mpanarabaovao amin'izao fotoagna izao ity ho an'izay mety ho filoha ao agnivon'ny firenena
Afrika Atsimo izay ary sorabe mananjara nanolotry ny fampahalalam-baovao magnome fotoagnanao ndray amin'ny magnaraka tompoko lahy sy tompoko vavy veloma tompoko